Salama daholo e! Vita aloha izany ny androany mahakasika an'ilay hetsika 25 septambra fa mitovy fijery amiko nareo fa tsy tokony hajanona. Dia tena misaotra anareo tanora zany a, tanora gasy tena vonona, tena vonona, tena vonona hiady hatramin'ny farany sa zay tsy afaka manao niniana, betsaka koa ny tsy afaka manao niniana, tsy hoe rehefa tsy afaka manao niniana ny sasany a de hoe tsy tokony atao fa zavatra iombonana fa de misaotra anareo, misaotra ny lisany a. Tena hoe sahy niditra ohatr'ireny, tsy nampoiziko mihitsy satria hatramin'izay hatramin'izay zany dia ny gasy eritreretina foana hoe ah le antsika gasy malemy, matahotra faty, ah tia tena zao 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 zao, fa tena tsy nampoiziko ah, tampoiziko kay nareo mahery nareo, mahery nareo ny tena marina, ka efa samy nifanaraka tao anatin'ny saina zany hoe tohizana le le hetsika. De tokony hovana amizay zany le izy e! Tsy tokony asiana resaka hoe jiro sy rano tsony zany le izy e! Satria lasa hoe ambany be le fitakiana fitakiantsika, ambany be hoe jiro sy rano hoe reny jiro sy rano zao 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 de lasa vitavita ny jiro sy rano, fa ny tena marina ny vahaolana tsy ny jiro sy rano. Tsy ny jiro sy rano vahaolana sao de omen'olona akany Rajoelina Antonov indray le Le inona moa zany le groupe any any Toamasina de ireny ny apetrany eo de de mandeha ny jiro aloha anatin'ny volana maromaro de regle fa ny zavatra tena tadiavina de tsy ny angatahana de tsy ny jiro sy rano fa fialan'i Rajoelina, mila miala Rajoelina fa le jiro sy rano ange zavatra inona moa zany la face visible de l'iceberg, zany hoe zany nareo angamba samy mijery film an'i Titanic, misy mivoaka kely ohatran'iny fotsiny le glace ery fa ao ambany ao no tena ngeda be ny olana zany ah, zay le face visible hoe misy en partie zany iceberg le glace iny zany anatin'le rano mitsingevana iny an, de le kely fotsiny mivoaka eo fa le ao ambany zany ngeda be ka le resaka jiro sy rano a taratra kely fotsiny ny fahoriana fa fahoriana tena lalina loatra fahoriana any Madagasikara fahantrana sy ny indrindra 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 dia ny kolikoly corruption avo lenta ary io resaka jiro sy rano io nge maninona moa no tsy voavahan-dralahy io raha ohatra fantatralahy hoe io ny ny avoadakana azy amin'ny toerana io maninona tsy vahany satria efa latsaka lalina loatra le kolikoly, efa niletra lalina loatra le kolikoly, omena ny karana, omena ny mpanambola, mpandraharaha sy ny rehetra rehetra io zavatra io de le vahoaka hohanina, vahoaka hohanina, de io izy tsy azo takonina intsony izy de io, fa ny tena marina raha ohatra ka hiady amin'ny kolikoly, ka asiana pac e, asiana ny bianco e, asiana sosososo hiady amin'ny kolikoly, ny miady amin'ny kolikoly de fanasorana an'le lehiben'ny kolikoly. Tsisy afa-tsy zay. Ahoana ialahy? Hiady amin'ny kolikoly ny Pac, hiady amin'ny kolikoly ny Bianco nefa ny i Rajoelina ny tompon'ny kolikoly. Eh, izy ny tompon'ny kolikoly, izy ny lehiben'ny kolikoly. Eh, inona moa pourri daholo ny fitsarana, pourri daholo na ireo eh, inona moa zany foronan-dambahoaka mitifitra anareo ireo ah. Dia mbola iza manakarama an'ireo? Hatramin'le gros bras ireny, iza manakarama an'ireo ka fialan'i Rajoelina no vahaolana. Tsisy afa-tsy izay. Sao dia rereren'ny olona hoe ah reny inona moa izany mitaky jiro sy rano, mitaky ah ah tsy mitsary mitaky jiro sy rano aho fa mitaky ny zon'ny Malagasy, mitaky fiainana tsaratsara kokoa noho izao satria ilay fiainana amin'ny fitondrana Rajoelina izao dia fiainana manengana tanteraka. Mbola tsy ary latsaka lalina ohatr'izao ny fahantrana hatramin'izay hatramin'izay. Ka tohizana ilay izy ialan'i Rajoelina. Tsy haiko raha ny fahitako azy aloha dia efa naman'ny afaka izy amin'izao. Aiza tsony inona aiza tsony ny alehany amizao ny akamany ary efa nitsoaka dol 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 kay moa ry de hoe Lalatiana hono toa ohatrany any France any kay moa reny be vava be reny ery Lalatiana iza koa reo ny Raholdina kay moa mitsoaka ihany e vava tsy saotra zany fa kay mitsoaka fantatra ihany hoe inona ny amaniny izy de lasa izy mitsoaka ah ery Ratsivahiny ery Rasoamaromaka. Dia izao koa, tsy adinontsika sao dia mialangalana foana indray ny artiste, ny artiste nanao propagande Rajoelina. Lerony zany dia amin'ny statut foana, ah ka zay artiste zay, zay karamain'olona vola ny anay. Fa elah ilisany artiste ireo, nandray amina milliard ange lisany e, nandray amina milliard lisany namita-bahoaka. Tamin'ny nampiakaran'i Rajoelina teo. Tsy nahazo kil Rajoelina, tsy lany. Zany hoe lany izy tsy maintsy hanao hala-bato izy fa raha fa hita fa tena tsisy olona mihitsy ta inona moa zany tery Antsonjombe sy amin'ny propagande rehetra satria tsisy artiste, tsisy artiste dia sarotsarotra aminazy ny nangala-bato. Trop flagrant fa ilisany ny couvrir ny hala-bato ny Rajoelina, ilisany artiste ireo surtout ilisany artiste avy any avaratra ireo, hitanay lisany, hitan'ny lisany, za moa zany tsy mahita fa lisan'ireo bandy kely ireo, ireo artiste ireo, aza avela fotsifotsiny amizao ireo, ireo mialangalana mandray vola be za amina milliard izy de lany Rajoelina de tsika maniny amaniny, tsika madinika maniny amaniny, ein de avy eo ndray zany izy ndray zany amizao de ao tsy concerné. Ah, i nitsoaka daholo ny akaman'i Rajoelina, i ny voalavo rehetra nitsoaka daholo any an-dafy any. Fa reny an-dafy reny a, ho hitantsika ireny e. Ho hitantsika le any an-dafy reny. Ah, ka resaka hoe artiste, tokony tsy hamelana ireny. Reny no isan'ny fositra. Raha ohatra ka olona tsy haiko, 2% ny olona tokony tonga any tonga tamin'ny propagande Rajoelina dia inona moa nataon'i Rajoelina teo? Hangalatra vato nefa flagrant be hoe tsisy mirevy anazy intsony ary ny tena marina tsisy mirevy anazy intsony fa anisan'ny artiste nandray milliard lesany nampirevy tany dia tonga daholo ny olona rehetra dia hoe tena ah tiam-bahoaka marina Rajoelina, ah normal izy raha lany satria izao nefa Rajoelina tsy lany ah ka lisan'ny artiste. Raha za aloha tsy haiko lisan'ny lisan'ny génération Z fa raha za manokana reniny anisan'ny naman'i Rajoelina ireny fa tsy ireny sénateur sy député miseho milay be vava daholo rehetra rehetra ireny, ireny efa anatiny ireny fa ireo artiste ireo tsy hafahafa maina elah ve mandray milliard ve lah ampidirana président voyou mpangalatra volam-bahoaka, mpandainga, mpamitaka, mampahantra ny vahoaka, tsisy hinanakanina, de androany elah zany de hoe Mialy Rajoelina de hoe tsy quoi ndray fa eh zay artiste manko zay, ah ka zay le izy e, le resaka hoe jiro sy rano tokony adaboka jiro sy rano, tsy mila jiro sy rano intsony hoe zao le ho avy avy any ndray Rajoelina rahampitso de tena ah nahita vahaolana zay ny jiro sy rano ka milamina milamina, ah ah tsy mila jiro sy rano intsony zay fa Elah miala mihitsy no so no ilainay. Rajoelina miala no no ilaina fa tsisy jiro sahan zany. Fandamindamina amzany eo ndray de ala. Tsisy fandamina tsony. Ah teo izy efa nomena anazy ny mandat. Izy nangataka omeo mandat za fa regleko. Efa anatin'ny ny 16 taona izy teo ko androany izy vao hita vahaolana amzany. Vahaolana tandrametaka sy vahaolana fampiesonana ndray zany fa tsisy matoky azy tsony. Rajoelina miala! Miala! Miala Rajoelina! Ah, ny tokony atao angamba zao de mi-organiser-na hoe ahoana ny fomba analana azy. Ah, tsy haiko, ny ireo député nividian'i Rajoelina rehetra ireo, efa fantatrareo député fa nareo le IRMAR reo, vous êtes dans la ligne de mire, la ligne de mire ny vahoaka, ka sao dia tokony nareo ara zao no hiaraka amin'ny vahoaka hanao motion, motion de censure. Tokony izay le izy hoe mivory nareo de mitambatra hoe aa ah, basy eky Rajoelina. Marina fa nahazo vola zay fa androany ty ihany satria ohatr'izay ihany io e. Ohatran'ny ohatran'ny sipa ihany, misy bandy manome vola de erahany. Ah, erahany ny bandy manome vola fa tsy tiany. Hoany ny volany, hoany ny vola de ohatr'izay koa ny isany nareo député reo. Hoany ny volany ah de Rehefa tonga ny vote dia atsangano amin'izay ny tanana tsy mila an-dRajoelina intsony. Empêchement, tac. D'ailleurs efa ampy angambany ny raison tokony empêcher an-dRajoelina raha izao zavatra mandalo izao. Zany misy an'izany 250 milliards zany ve inona moa zany araka ilay filazan'i i Fanirisoa. Matoa tonga any amin'ny Fanirisoa zany ary fantatry ny Maherisoa Fanirisoa aiza ny toerana misy ny 250 milliards dia misy izany zavatra izany. Ka raha misy ny lalàna, misy ny olona mandray andraikitra, anareo mpanao lalàna, dia verifier-na izany vola 250 milliards izany. Any amin'iza moa izy teo? Adinoko indray anaran'ilay olona teo any Alasora. Ein. Dia izany dia efa ampy raison ahafahana manala an-dRajoelina satria manakarama ny gendarme, manakarama ny fololalindambahoaka, Andeha hitifitra ny Malagasy, hisambosambotra ny Malagasy, hanakana ny zo, zo droit ny Malagasy, droit ny, ny inona moa zany maneho hevitra, droit tout à fait naturel, ah, zon'olombelona, ka raha ny président no manakarama ny foloalindaim-bahoaka izay inona moa zany tokony hiaro ny vahoaka sy ny fananany an, dia ampy tanteraka izany tokony hanalana azy eo amin'ny toerany. Sûr daholo.